Mankahery koa ny minisitry ny fitsarana satria mbola tsy nahita za minisitry ny fitsarana nanomboka amin'ny tetezamita ka hatramin'ny androany niady amin'ny kolikoly, ary tegna hitako ny zavatra ataonao fa mankahery anao fa tsy mora io mankahery. Minisitry ny aménagement, efa nitarainy zahay hoe plage rehetra Tamatavy namidiny olona amin'ny domaine sy ny manampahefana sasany, dia nihetsika ianao nampidina an'ireo olona ireo tany mankasitraka sy mankatelina. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mihazakazaka ny tsy fahantrana, hitantsika, mampanahirana ny fahantrana, fa ny zavatra loza mahatonga an'izany dia kolikoly avo lenta, zay mahatonga an'izany fahantrana zany, zay ny voalohany indrindra. Manankarena Madagasikara fa mahantra ny vahoaka noho ny kolikoly avo lenta. Ary ny kolikoly avo lenta, monsieur le ministre de la défense, amin'ny fomba ahoana moa le Patrick, colonel Patrick Rakotomamonjy miteny ny anaranao impiry miaraka amin'ny monsieur Ravatomanga? Inona zany? Ahoana zany kolikoly avo lenta zany? Tsy azo ekena zany. Filoham-pirenena mihitsy miteny hoe votsory ny vadin'io. Inona ny dikan'izany? Zay vahoaka sahirana, mijaly, mahita anareo manao kolikoly avo lenta, non, mila manome fanazavana ianao. Ianao ve madame ministre ny finance ray tsikombakomba amin'izany Ravatomanga zany sa tsia? Facture anazy rehefa tonga ao polyclinique vao payer daholo. Fa maninona vao payer? Ah? Eh, nareo mikoragna mahazo miteny, za volay miteny. Nareo rehefa manafosafo fitondragna affaire nareo zany. Ok. Dia amin'ny fomba ahoana moa minisitry ny commerce tsy mandeha ny exportation fantatrao a, ny olona tsy mahazo agrément a, ianao koa ve dia lasa manao an'izany koa? Non, asa atao ohatran'izany fa tsy mety. Zay mila fitondragna mazava, madio, miaro vahoaka fa tsy miaro olom-bitsy. Misy tambazotra hono amin'ny ministère ny finance zay manao resaka redressement fiscal. Dia misy madama zany ao manankarena amina milliard dia avela amizao ny tsy azo tenenina dia tsy asorinao. Dikan'izany ve ianao miray tsikombakomba amle madama? Mais non, c'est inacceptable. Nareo tsy ho ministra mandrakizay. Firenena sy ny vahoaka vonjena fa tsy olom-bitsy, tsy olona iray na olona anakiroa. C'est inacceptable. Monsieur le ministre des travaux publics, 70 tonnes machine nafaran'ny fitondrana. Fitondrana ity manko midona mirindrina matetika ny investissement ataony. Io zao ino izy ity, tsy faute-n'ny ministre ny transport io resaka zavatra manidina ity, téléphérique, tsy afaka ampiasaina satria investissement midona mirindrina tsy ilaina. Monsieur le premier ministre, misy Jirama water free mba ampiasaio. 70 millions dollars io avy amin'ny Union européenne efa fidirana tato. Fa io 250 millions dollars tokony mamita rano jiaby Antananarivo. Zany ny investissement tokony atao fa tsy stade tsy mety mahazo fankatoavin'ny CAF. Investissement nareo midonga mirindrina lava tsy mety. Ataovy le tegna izy raha ilain'ny vahoaka, zay niany mampijaly vahoaka malagasy ty. De monsieur le ministre des transports, misaotra amin'ny ezaka ataonao, faly zay mahita Emirates sy ny sisa regny fa mba vitao aéroport ny Tamatave zalahy an! Taloha nandre Boeing, zao nefa rano ngamba ny twin otter tsy voaraiko ao tsony, simba piste an! Matoky anao zahay. Misaotra tompokolahy, mankasitraka. Salama iaby. Nareo va tsy mahatsikaritry? Tsika gasy zany, vahoaka malagasy ve tsy mba mahatsikaritry hatramizay fa bordely amin'io assemblée io ao. Bordely zany ny ankamaroan'ny député gasy e, zay ny tena marina. Mba magnaraka avao tegna zany ny vaovao amin'ny fivorian'ny assemblée amin'ny firenena hafa, jerenao tena hoe hitanao hoe manana zany opportunité ny député zany mihitsy ny député. Lafa mivory concentré la vao misy raiky mandray fitenenana, concentré mihaino an'igny olo igny aby député agnatin'ny raha io. Fa député tsika gasy tena hoe bordely zany. Misy député mandray fitenena, sasany mivezivezy, sasany miresaky, sasany mikoraky, bordely tena bordely. Aia moa firenentsika ro handroso amizany? Io de efa taratry voalohany, reo ro solontenantsika vahoaka zany mitondra ny raha tegna. Zaho tsy miteny hoe iaby iaby. Fa 90% député gasy, bordel, vraiment bordel. Y a plus de respect. Tsy concentré, de hitanao tokoa fa vola avao zany ro nilatsahany hilatsahany député, fa tsy misy fitiavan-tanindrazana sy hoe ino marina moa maha député anazy. Tena mampalahelo fa taratsy ny anakory moa zany hoe hinoatsika hoe handroso Madagasikara. Reo ny député fiditsika reo, bordel be reo. Hein? Apodiko foana fa ny firenena hafa hoa. Za mba manaraka vaovao foana, misy fivoriana assemblée, rary hisy korotana zany, tena rary. Fa tena isaky misy fivoriana assemblée gasy, tena bordel le bordel. La raha regny zany ro avoaka matetika amin'ny hainao aman-jery ale internasionaly, mahamegnatry. Lazao nareo tsy mamoaky an'iregny amin'ny haino aman-jery internasionaly, mahamegnatry. Tena mahamegnatry mihitsy, bordel, bordel, député gasy bordel.